Genesisy toko faha-9, vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Andriamanitra nitsodrano an'i Noa sy ny zanany hoe, Maroa fara sy mihabetsaha ary mamenoa ny tany. Ary ny tahotra sy horohoro anareo hahazo ny bibidia rehetra sy ny voro-manidina rehetra. Ireny mbamin'izay rehetra mandady na mikisaka amin'ny tany sy ny hazandrano rehetra ao amin'ny ranomasina dia efa natolotra eo an-tananareo. Ny biby mihetsiketsika rehetra izay miaina dia ho fihinana ho anareo, dia efa nomeko anareo toy ny zava-maitso izy rehetra. Kanefa ny nofo izay mbola misy aina dia ny rany no aza haninareo, fa ny ranareo kosa dia hadinoko satria hainareo izany. Eo amin'ny tanan'ny manan'aina rehetra no hanadinako azy, ary eo amin'ny tanan'ny olona dia eo amin'ny tanan'ny olona avy no hanadinako ny ain'ny olona. Izay mandatsaka ny ran'ny olona dia mba halatsak'olona kosa ny rany, satria tahaka ny endrik'Andriamanitra no nanaovany ny olona. Koa ny aminareo dia maroa fara sy mihabetsaha, miteraha be eny ambonin'ny tany sy mihabetsaha eny. Ary Andriamanitra niteny tamin'i Noa sy tamin'ny zanany izay niaraka taminy ka nanao hoe, Indro, Izaho efa manorina ny fanekeko aminareo sy amin'ny taranakareo mandimby anareo sy amin'ny zava-manan'aina rehetra eo aminareo, na ny vorona na ny biby fiompy na ny bibidia rehetra eo aminareo. Izay rehetra nivoaka avy tao anatin'ny sambo fiara dia ny biby samihafa rehetra. Dia ahoriko ny fanekeko aminareo ka tsy haringako amin'ny safodrano intsony ny nofo rehetra ary tsy hisy safodrano hanimba ny tany intsony. Ary hoy Andriamanitra, Izao no famantarana sy fanekena izay ataoko ho amiko sy ho aminareo mbamin'ny zava-manan'aina rehetra eo aminareo hatramin'ny taranaka fara aman-dimby. Ny avako efa napetrako eo amin'ny rahona ho famantarana ny fanekena ho amiko sy ho amin'ny tany. Ary raha mampiangona rahona eo ambonin'ny tany aho, ka hita eo amin'ny rahona ny avana, dia hotsarovako ny fanekeko izay ho amiko sy ho aminareo mbamin'ny zava-manan'aina, dia ny nofo rehetra, ary tsy hisy safodrano handringana ny nofo rehetra intsony. Ary eo amin'ny rahona ny avana, ary hitsinjo azy aho hahatsiarovako ny fanekena mandrakizay izay ho amin'Andriamanitra sy ho amin'ny zava-manan'aina rehetra, dia ny nofo rehetra ambonin'ny tany. Ary hoy Andriamanitra tamin'i Noa, Izany no famantarana ny fanekena izay naoriko ho amiko sy ho amin'ny nofo rehetra ambonin'ny tany. Ny nataon'izy telo mirahalahy zanak'i Noa sy ny teny naminanian-drainy azy avy. Ary ny zanakalahin'i Noa izay nivoaka avy tamin'ny sambo fiara dia Sema sy Hama ary Jafeta, ary Hama no rain'i Kanana. Ireo telo lahy ireo no zanak'i Noa, ary avy tamin'ireo no nielezan'ny olona tambonin'ny tany rehetra. Ary vao tonga mpiasa tany Noa ka nanao tanim-boaloboka, dia nisotro tamin'ny divay izy ka mamo, dia nanary lamba izy ka nitanjaka tao anatin'ny lainy. Ary hitan'i Hama rain'i Kanana ny fitanjahan'ny rainy, dia nambarany tamin'ny rahalahiny roa lahy teo ivelany. Ary nalain'i Sema sy Jafeta ny lamba ka nentin'izy mirahalahy teo an-tsorony. Dia nanao dihy mianoatra izy ka nandrakotra ny fitanjahan'ny rainy, ary ny tavany tsy nanatrika, ka dia tsy hitany ny fitanjahan'ny rainy. Dia nahatsiaro Noa rehefa afaka ny hamamoany ka nahafantatra izay efa nataon'ny zanany faralahiny taminy. Dia hoy izy, Ho voaozona anie Kanana, ho tena andevon'ny rahalahiny izy. Ary hoy koa izy, Isaorana anie Jehovah Andriamanitr'i Sema, ary aoka Kanana ho andevony. Hataon'Andriamanitra malalaka anie Jafeta, ary aoka honina ao an-daian'i Sema izy, ary aoka Kanana ho andevony. Ary ny andro niainan'i Noa tao aorian'ny safodrano dia 350 taona, ary ny andro rehetra niainan'i Noa dia 950 taona, dia maty izy.